na satria metomboka amin'izay ane ny fandraisana andraikitry ny tanora ary mety ho enao indray androany ihany koa mbola anao ohatra ny rahoto omaly nafinaritra antsika ve aloha ilay fihaonana omaly sa tsy nafinaritra ilay niaraka tamin'ny filoha e andao hitsangana daholo ary raha nafinaritra e andao analavizana kely ihany koa efa valabalaky ny tamin'ny alina ny lalana dia androantsika mbola misy fihaonana kely dia mila énergie kely androany a dia inona ny tianareo apetsika vatana kely sika raikitra ny sasany efa te handisa ady ampandisiko nareo zany vetivetika fotsiny sika dia amin'izay a da afaka ilay malaindaina kely iny mahita aloha za vehivavy manana fahasoavana eto a dia ngamba mety tsy afaka hibozy loatra ny zareo a fa ndao alefantsika ny atsika ary fa afaka manaraka eo ihany nareo a iza mahay an'ilay tany an-tsena satria moa tsika mpandraraha daholo a dia mila mahay mivarotra ilay produit atsika misy maisa tsy izy miaraka mira mafy ary zany e tany an-tsena maly vidy seza mihetsiketsika vidy milina fanjairana vidy kafitera kely reraka zany tadidy averisika farany a tany an-tsena maly vidy seza mihetsiketsika vidy milina fanjairana vidy kafitera kely reraka zany fa tsika tsy reraka ok dia zao arany a satria nisy nitady andry teo a mampandisitsika atao mbany eto izy ka zay mandiso no miakatra mandihy vao mahita telo a dia raikitra isa roa telo tany an-tsena maly vidy seza mihetsiketsika nahita ray aloha za le fanandrify amina ramose nanao milina fanjairana ianao avia ty mandroso e averisika indray a raikitra tany an-tsena maly nahazo lehilahy ray indray tsika avitatsy a mandroso hitady vehivavy a io a ainao tratrako miampy vehivavy ray sisa fa misy namana ray koa mantsiny lehilahy daholo izy zany ray sisa lasa isa roa telo tany an-tsena maly vidy seza mihetsiketsika vidy milina fanjairana madama nefany a manana fahasoavana izy io afaka velo e ao ary asi mba mangataka mozika kely ary aiza ny mozika atsika mba sifokely raha afaka Sambutra volumo Samalo maneke Tsara tindren tsara Dilla tsara
D'accord. Ok. Mahazo toerana daholo ary tsika e. Merci beaucoup a. Misy filazana kely ty hoe misy entana zany hono anankiroa mitohatra ao a sao de very sao de zay tompon'izay a tsara ihany mba maka an'ilay izy aloha se nanary entana. Eny ary anao jeritodiky ny omaly a no anjara fitenenako androany de manentana antsika rehetra ohatra ny nanentanako teo ihany koa hoe raha nianga tany an-tranontsika tany amin'ny faritra rehetra izay misy antsika rehetra tany a dia tena hoe nofinofy izany hoe iona amin'ny filoham-pirenena tsy natao an'ny olona rehetra izany a tsy natao an'ny tanora rehetra izany a fa manana tombony lehibe a isika rehetrarehetra ireo a nahita ny filoham-pirenena maly a ny tafa taminy a ary nafaka ny fanakalo hevitra ny zavatra tsy maly a raha ny anahy manokana dia tena hoe olon'ny ekota ozy isika raha ny filoham-pirenena tena ny hainy be izy omaly ary tena nandray a ny hevitra rehetra sy ny raha manahirana ny tanora rehetra. Izay ny zavatra anisan'ny tsapako omaly a. Za koa nahazo lesona be da be tamin'ny fizarana izay nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny omaly ary izay aloha dia tena raisiko anahy manokana tena hoe mbola vao may a ampitomboako aty anatiko aty hoe ozy izy hoe mila manana finoana, fanantenana, fitiavana ary tena mila tiana le zavatra ataonao io, ny asa ataonao. Dia izay ilay anisany angatahana amintsika androany hoe ankoatran'ny raha ozy izy ny anglisy hoe coach zany a izay ataontsika izay ananantsika amin'ny fiainantsika zany dia mino fa tsika rehetra eo ihany koa dia nandray zavatra be da be omaly. Dia fotoana zao zany a angalana avy any amintsika mba mizara ihany koa hoe inona avy a ilay zavatra azontsika omaly. Ny antony mantsy dia zao hoe mba ahafahantsika hoe ho raketina ilay izy ho lasa soro-dalana ho asa ihany koa. Zahay nandray a nisy zavatra nao tena be da be madame ministra tena nandray noty be da be izy dia nazay tompony andraikitra ihany koa arany a dia nandray noty be da be zahay satria zava-dehibe sarobidy loatra ireny fotoana omaly ireny tsy ananampiry sambany tena sambany a raha nateo anaty eo amin'ny ministera nanomboka tamin'ny taona 2024 a no hoe misy filoham-pirenena ny tafa tamin'ny tanora ohatran'ireny na journée internationale de la jeunesse rehetra izay azo izay natrehana rehetra hatramin'izay arany a tena hoe mbola tsy nahazo filoham-pirenena izay a fa tena niavaka iny fotoana omaly iny. Dia efa omany ilay avy any amintsika zarao azam-bato fihinana fa ny zavatra ho zarainareo eto a tsy eo anareo 7 izay tonga taty ihany fa ho lasa ho drafitrasa izany a ho an'ny tanora manerana Madagasikara zany. Dia mangataka sy hoe miangavy antsika rehetra misy moa zany no manentana hatrany ihany koa hoe manana izay fitiavana mizara izay ihany koa mba hanasoavantsika ny hafa. Efa hoe manana ianareo a no hoe inona no zarainareo fa tiako ihany ny mizara zany hoe sy mampafantatra antsika hoe iza ireo miaraka amintsika amin'izao fotoana izao a ety aloha ety dia ao a ramatoa izay mpitantana mpisolo tena maharitra ny PNUD eto Madagasikara. Efa hitantsika izy omaly a fa tsara ihany averiny. Madame Natacha Madame Natacha dia misy ihany koa ny avy eo amin'ny Catholic Relief Service CRS Madame Priska. Dia izao ho an'izay mandray fitenenana dia mba mangataka koa zahay zany hoe mba hiseho présenter amin'izay tsika mandeha angakaingana dia avy any amin'ny faritra iza avy aiza dia hoe iza ilay anarana. D'accord? Ok are inona arany ny zavatra hoe nafiratranao indrindra omaly dia inona ny mety hoe mbola averintsika kely zany ilay satria restitution zao fotoana zao hoe inona ilay karazana ohatrany hoe asa zany ho ampitainareo aty aminay
izay horaketintsika soratra dia ina ihany koa mbola mety sosikevitra fanatsarana avy any aminareo izay anankitelo izay mba tonga dia andraisan'ny olona anankiray fitenenana. Izy raha ny anankitelo voalohany omentsika ny micro angatana ny mpizara micro mba hitondra izany mandehandeha. Tanana telo voalohany arany. Ny voalohany mba zarao le zavatra nahafinaritra anao indrindra ny omaly faharoa hoe inona ilay asa tokony ho raketana zany antsoratra. Efa nandray hoe izay omaly fa mbola misy afany aminareo mino an'izany zahay. Ary fahatelo mbola manana sosikevitra ve ianao? Fanatsarana. Manaona daholo eo dia misaotra nanome fitenenana. Voalohany indrindra Samsolina Rina Emiliana Sandrina ny anarako dia izany fondatrice ny société Faneva Bio, manao resaka cosmétique naturel dia resaka savon saponifié à froid. Dia tena faly satria tafiditra anatin'ilay tanora afaka nandray anjara tamin'iny fandarana omaly iny. Dia izao koa nanisany nafaly anahy voalohany indrindra. Tsapako hoe tsy tavela tsy hoe misy de côté zany izay tanora fa ny président Andrinirina Rajoelina dia ny ministère en jeunesse et sport indrindrandrindra izay anisany natonga nanatrika niny fionana omaly iny tsapako zany hoe tsy mamela ny tanora irery zany ny président fa tena manohana ny tanora dia faly fa misy andreny tetika sabedabe nresan'ny monsieur le président ireny ary tena l'écoute tokoa izy mihaino hoe inona ny zavatra tena iainan'ny tanora, inona ny zavatra ilain'ny tanora dia manantena mba tena isiny reny programme an'asa rehetrarehetra reny. Dia ny avy aty amiko resaka monsieur le président omaly zao hoe tsara misy fotoana anankiray ahafahan'ny tanora mitondra ny traikefa amin'ny tsirairay ny produit amin'ny tsirairay ohatra karazana ohatry ny hoe tsena na sur le national na sur l'international dia matsapa fa tena ide tena tsara dia tsara tokoa izany raha ohatra ka tanterahana satria mety tsy izahay reto fotsiny ny andray tombontsoa amin'izany fa mety ny tanora sasany izay tsy afaka nanatrika teto androany. Dia misaotra indrindra anareo dia mankasitraka ny PNUD ny Fiarina ny CRS koa. Merci beaucoup. Tanana faharoa tazako dia le tato atao amin'ilay tovolahy manaraka zany. Iajarabe Zatovo, fondateur ny société Tour d'Aloatra ao Ambatondrazaka, région Aloatra Mangoro. Ny zavatra tena nafinaritra namaly aloha hoe nafofotoana ray andro filoham-pirenentsika na dia be dia be ary ny zavatra ataony ndraisana tamintsika na tanora amin'ny maraina ny tsidina ny tranoheva ny hariva. Hita sady zany efa hoe engagement voalohany amin'ny fahavononana hanampy antsika na tanora mpandraraha. Ny zavatra nisany nafinaritra anahy ihany koa dia ny fankahita tamin'ireto rahalasy anabavy mpandraraha avy amin'ny faritra reto afana mifanakaly ilay izy, afana mifampanontany vaovao hoe nanahoana ny fivoarana, nanahoana ny fahaseranana tao anatin'ireny krizy ireny. Mahavelom-bolo izay zavatra izay. Ny asa efa niteneniko maly ilay izy dia mikasika ny Conseil national de la jeunesse satria be dia be ireo tanora namana sasany izay maniry sehatra anatin'ny fandrarahana nefa tsy misy vondrona ny tonony. Irariny hoe tompoko raha mba hiarantsika na mametraka izay Conseil de la jeunesse izay. Ny sosikevitra avy aty aminahy ihany koa misy an'ilay bouclette efa navoakantsika izay natolotra ny filoham-pirenena maly. Misy orinasa vitsivitsy ny orinasako tafiditra ao anatiny, hoe tafiditra tao anatin'ilay izy. Misy orinasa maromaro an'ilay tanora namana eto mbola tsy tafiditra ao anatiny. Angatana tompoko ny siny izay bouclette annuaire des jeunes entrepreneurs izay andihan'ny faharoa. Dia mino fa efa ho pejibetsabetsaka ilay izy amin'ity satria tsika na 7 reto irarina ho tafiditra ao anatiny daholo miampy an'ireo tanora izay efa misehatra amin'ny fandrarahana. Makasitraka tompoko. Mankasitraka ny avy any aloatra ihany koa andao tambatritsika amin'ny farany ilay izy le tehaka omentsika ny tehaka mpandraraha rehefa amin'ny farany. D'accord? Salama tompoko. Desinao avy Sainte-Marie. Desinao avy Sainte-Marie, bénéficiaire ny Fiarina, manao élevage de poules pondaises. Fa voalohany indrindra zany faly za satria hatramin'izay ino koa mbola tsy nahita fihaonana ohatry zao niaraka tamin'ny tanora sy ny filoha zay. Ny faharoa ny
pour être un vrai entrepreneur, il faut savoir qui sont les concurrents et qui sont les équipes. Fa isornanareo mpikarakara fa tonga tamin'izay satria nafaka nifankafantatra zay ekeko zay fa tsy concurrent zay jiaby fa ekipa nefa tsy nifankafantatra akory raha tsy avy taminareo misaotra betsaka anareo. Dia faharoa fahatelona nefany mba tiako tongavana araka le tenin'ny filoham-pirenena tamimaly dia hoe ho isy fanofanana tanora isaka ny faritra dia mety hoe agnatina distrika isandraka hatramin'izay. Dia manina nefany ny tanorantsika zao efa maro araka le teny hoe fa nisy zay ny ofan'ny forma prod le tanora le somary déscolarisé. Merci. Dia ireny nefany misy izy ireny ambadimbadika akagny fa mbola tsy hita amin'ny resaka nisy famatsiana mba ahafahany hoe amokatra matetika izy regny na izy mitady asa amin'olo na izy mandeha miasa an-tragnon'olo ohatrany hoe tsy hita zany na marika anazy hoe nandalo formation nefa nandalovan'ny regny formation regny. Dia raha mba mety ny hitsinjovantsika n'izy regny fomba akory ahafahany satria en tant qu'izy nandalo formation mety possible ary possible mihitsy ny hoe ananany traikefa mba ahafahany mivoitra dia mbo ampihena le olo tsy anasa. Dia satria tsika ty eto Madagasikara ny tanora tena maro tsy anasa indrindra ary tsika nefany ny tena maro indrindra dia tanora. Dia avy eo amin'izay zany raha vao iny fois zegny regny hoe manana ny traikefa ny tsiraikiraiky manana antonasany tsiraikiraiky dia miena ny tsy anasa dia eo amin'izay tsika zay vao mijery amin'izay hoe iza ndray koa ny tokony satria tsika manday fa ny miavance fa tsy miemotra akory iza ndraiky no tokony mila formation par rapport ny hoe zavatra efa vita zay. Fa raha ohatra hoe le efa hofanina ihany le hofanina nefa ny le efa voahofana lasa tsy mahazo tohana ekeko hoe tsy dia tohana loatra ny important rehefa hoe ndeha hiofana fa saingy ka marobe aminay tanora ary satria za sortany école CAFPA centre d'appui formation professionnelle agricole. Dia maro amin'ireo promotion sy promotion zandry hatreto dia mbola tsy manana na inona inona ary satria le enti manana fahany zany hoe ampiakatra inona tokony atao igny tsy ananany. Dia par rapport n'izay zany dia lasa ohatrany hoe misy sasany tena ohatrany tsy nisy varany mihitsy ny nanao formation. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka ny satria tiatsika le mitehaka dia andao sy avy mandray fitenenana omentsika tehaka tsy mandany lera aloha ohatrany ahoana izay tehaka tsy mandany lera izay. Ok, misaotra betsaka. Dia misy ny azona ifaliana zao satria misy manitikitika misy somary ohatrany hoe mi-interpelle kely le izy dia ezahako omenantsika ny information fa misy efa sady oraketana dravitrasa dia zao ny mikasika ny le hoe conseil communal iny tsy afaka mivaliantsika omaly ny omaly moa le izy satria teknika be efa ao anatin'ny paikady ministera ny hoe anangana ny conseil communal de la jeunesse. Efa enitsika ve zany CCJ zany izay mbola tsy naheno dia ho avy ny fotoana ampahafantaranay anareo an'izay bebe kokoa. Io conseil io dia hoe ny fikambanana tanora rehetra no mifidy anazy ka ho lasa ho mpitondra ny feon'ny tanora eo anivon'ny commune dia misy dia ohatrany hoe misy fivoriana tsony ny commune ny conseil communal mihitsy ny filakevitry ny commune dia anisany ho tafiditra hoe ho atsona ny filohan'izany conseil communal de la jeunesse satria manomboka any ny fandraisan'ny tanora andraikitra zany ho fampandrosoana ny tenany ny firenena ihany koa sy ny toerana izay misy anazy. Dia miakatra izy io avy any amin'ny région dia miakatra io au niveau national zany hoe any amin'ny taona 2022 tapatapaky ny taona any fratara indrindra mety tsy ho tonga n'izany akory fa mety 3 volana voalohany dia efa anana isika hoe iza ny filohan'ireo filakevitry ny tanora manerana ny faritra 3 amby 20 satria ny faritra
efatra telo amby roapolo ny fidiny président national izany. Dia zao zany dia efa satria ohatra zao zay efa mivadika entreprise entreprise ny azy fa mety hoe misy ve aminareo hoe association ny nanangananareo an'ilay tetikasanareo? Misy kahan'izany ve eto? Efa navadika association ohatra? Mbola? Dia ho an'izay efa hoe ny association mantsiny rehefa fikambanana tanora ireny no fidiana ao anatin'ilay filan-kevitry ny tanora izany. Dia avantage be zany no la hoe ho lasa mpitondra ny feo ny tanora eo amin'ny commune izay misy atsika zany. Dia eo ihany koa mampatsiahy anahy ny tenisy avy any Sainte Marie teo hoe ny resaka fiofanana zay avy niofana ihany koa dia mba zarao amin'ilay ekipa fahazanjanona hoe ho mpiofana ho mahazo fiofanana fotsiny ihany. Dia mampiverina kely anahy ihany koa ilay nitenen'ny président Omaly hoe tsy voatery vola no ataontsika sakana fa mety izay ngambany no anisan'ny zahay zao tao amin'ny ministera tamin'ny taona 2024 tamin'ny andron'ny teteza mita tsy nisy vola tamin'izany ny fitondram-panjakana. Fantatritsika tsara ny toetra raha nisy tamin'izany fotoana izany kanefa navita izay ny ainga tamin'ny zéro tsy misy navita nanome tohana ho an'ny tanora roapolo angambany tao anatin'ny période anankiray. Madame Hortense firy le tao anatin'iny fotoana iny moa le tamin'ny teteza mita tamin'ny projet PPG tsy PPG fa le hoe projet tao anivon'ny ministra izay nitondra tamin'izany fotoana izany dia nomentsika tohana ny tanora nanao projet 35 trentaine teo zany teo amin'ny telopolo teo. Dia inona nataonay ny ainga tamin'ny tsy misy ozy izy fa navita izay nandeha nitady tohana tamin'ny alalana orinasa zany ny anisan'izany. Tiako tenena aminareo hoe aza tena marina ny tenin'ny filoany hoe tsy voatery vola aloha zany natao blocage rehefa tsisy vola dia tsy afaka nihetsika mihitsy zany tsika fa nareo efa manana esprit anampandrara misy ny éducation financière misy ny hoe ohatry ny ahoana ny efa nanao basket fond misy ohatran'izany efa nandalo kely an'izay tsika hoe ahoana ny afahana hoe io misy tetikasy io dia ahoana ny afahana hoe mapisy miteraka zany hoe financement an'io nefa sady miainga amin'ny herin'ny tenanao ianao. Reny hevitry ny filoha Omaly reny sy ny zaraino reny tena marina reny ary efa niainana tanora maro toa atsika. Andray indray tsika fantanina anankitelo na sisosikevitra sy fizarana avy amintsika namantsika ato ray roa telo zay dia miditra indray tsika avy eo fa inefana. Salama tompoko. Isaïe Bener avy any Boeny, bénéficiaire en PNUD, production de l'essentiel. Ny almo tsotra fotsiny tsy hoe inona fa accès amin'ny information fotsiny insisteko satria zay zavatra zay zany angamba ny hitako ny tena sakana indrindra ho an'ny tanora. Ohatra zao nareo teny resaka ny PPG, resaka koa tsika zavatra maromaro zao ohatra ny faninanana na hoe concours na inona koa ohatra hoe appel au projet misy atolotra ny ministère jeunesse sport, atolotra ny ministère, atolotra ny fanjakana zay rehetrarehetra misy maro amin'ny tanora tsy mahafantatra an'ireny zavatra ireny. Dia zay efa narosoko tamin'ny madame Natacha Omaly hoe zay campagne de formation zay ngamba ny aroso any amin'ny fotony zay moyen anaovana an'izay za tsy manana sosikevitra amin'izay fa ny an'ny fotony zany mba tsara mba hafantatra bebe kokoa koa ny zavatra misy amintsika Madagascar. Le problème c'est que nous-mêmes ici au sein de notre pays on n'est pas au courant de ce qui se passe. On n'est pas au courant de notre propre potentiel. Et ça, je pense que c'est handicapant pour tout le monde. Pour vous qui nous poussent, parce que nous-mêmes, en tant que jeunes, on ne sait même pas ce qu'on peut faire. Et nous, en tant que jeunes, ça nous pousse aussi à aller vers l'avant, parce qu'on n'a même pas d'outils de reconnaissance par rapport à notre propre potentiel à nous-mêmes. Donc, on parlait de formation, c'est bien.
On parlait de corrélation, c'est parfait, mais ce qui est, je pense, qui est vraiment utile, c'est que l'information arrive à ceux qui en ont vraiment besoin. Et ça, je pense que c'est une vraie avancée qu'on pourra mettre en place. Je pense que Madame Natacha est d'accord avec moi, on en a parlé hier. Et merci à vous. Ameoteka tsy mandany lera ray izy e. Le ravavintsika ato a mbola niasa aloha dia avy eo ianao fa niefany anao rehefa amin'le série de questions manaraka indray ameo anazy aloha micro. Akory aby lahy e. Akory Zaho bénéficiaire ny PNID avy any Antsimonandrefana Toliara. Dia voalohany teniko eto aloha dia misaotra betsaka fa hatsa na tanora anahy zaho na feno taona anahy moa satria le tanora hoe 20 taona vo zay manana hoe tena lazaina hoe tanora feno 20 taona hatramin'izao aho efa mihoatroatra an'izay dia mbola tsy niatsika amin'ny président république zaho fa vo sambako maly niatrika amin'ny président public ny Madagasikara Andry Rajoelina dia isaorana azy manokana fa tena manana tombony ny bevata-bibiky izahay tanora. Le nampalahelo ay kely avao zany tamin'ny maly zaho tsy afaka niteny tamin'ny président satria tsy nahazo micro za fa tsy malahelo androany fa nanangatanana velo tamin'ny maly tsy afaka nanangana moa satria ny tampoka ay raha hegny satria iabiaby re samby nahazo micro iaby ny vola iaby tany niavia ny asa taony sy ny sisa zaho avao tsy nahazo micro dia nangako any moa le androana mahazo micro ty manana raha tsy kelikely le zaho zany mivarotra no ataoko mivarotra ara-malagasy Toliara aho. Voalohany atomboako zany amin'ity sary ity voalohany atomboanay mivarotra amin'ny ambany alafika ambany amin'ny tany egny entanay re zany. Teo amin'ny faritany ankaiky ny posta eo ny varotanay voalohany. Dia nandeha nandroso nampiasa volako manokana zaho tamin'izay. Nanomboka kelikely le ziziky henaniky zao aho nanomboka nazahoako fanampina tamin'ny PNID sy ny fiarina zany dia efa nahangana ty botika ty zao amin'izao. Te afatsika kely izy e. Io zany botikanay vaovao io ambadika ny Alliance Française zao fa tsy amin'ny faritany any Intsony. Dia manarakaraka an'izay tokony saika mba hangatahako zany hatzay zahay mividy amin'le mpamboatra enta reny. Dia rehefa nahazo fanampina amin'izay nandinika amin'izay zaho hoe le aleoko zany mamorona koa asa manokana ho ahy ary hoentiko koa manampy ny tanorana tahaka ahy satria zaho nanomboka nampiasa ny ahy eka aloha zizika nazahoako fanampina sy ny nahatonga ahy manana botika manara-penitra zaho. Dia namorona amin'izay aho orinasa ray fa mbo tsy tena orinasa hoe tena matanjaka zany fa mbo orinasa kelikely avao mba hoentina hoe manao premier pas am'le hoe aingam-panahyko zaho manokana zany ho fanampiana tanora ho fanampiana olo amin'ny tanà aminay ihany maro mpandeha andriaky ka lafa reo avy tsioky regny mitiokotsioko antimo tsy azo andehana riakiny satria manjary maty egny ka ny eritseriko amin'izay zany hoe misy trokarika anjovo re zany azo amboara raha maro reny zany amboaranay collier kiviro bracelet dia reny amin'izay zany ny ataoko amin'izao fotoana zao dia hoentiko vidiko amin'ny vezo reo zany satria raha mitsioka io
reny tsy mitady hoe tsioka hoe le andehanandriaky lavitsy biby any fa azo afaky ilay mariny dinika bena avao zany de iny amizay mba hany vady aman-dranany de fanampiako amizay zany hoe viliko le entandreo le androvo le viliko le iny amizay amboarana ravaka collier de rehefa amboarina amizay azafaly ino le raha angatanao zany le tena hoe le sosikevitra farany zany le sosikevitra farany zany hoe mba mangataka zaho mba hiroboroboan'io asa tanana zay ataoko hanampiana ny tanora sy ny olon-dehibe mamelo vady aman-dranaka sahirana amin'ny taninay Antsimo any igny izay zany fangatahako misaotsy li eka misaotra betsaka ya voray ty vorahaby ty reaky rehetra misy ny italiany tao directeur atsika misana ny tanora ihany koa izy zay volaninareo rehetrarehetra teo de voray jiaby ok anao soa ty fitenena salamaby ty agnarako Tsia Lahatsy ty velonandro bénéficiaire amin'ny fiharina ny hareosa izay no asako de voalohany indrindra de faly miarahaba atsika agnaby ary misaotra nagnahary miara mitafatafa eto atsika omaly sy androany de ny zavatra mahafaly ahy tamile fihaognagna ialanatsiny fa somary mifangaro antaka naho balahazo ty raha ty fa tsy de mahay mimizy zahay boka atimo ao amin'ny faritra androy ao fa de ialagnatsiny de tena faly raha vao niditra tao nantsoagny tonga aty Antananarivo de niditra tao de nahita tamin'ny publicité igny tanora avy ao Beloha ao zany no hitako tamin'ny publicité tamin'ny Maly de agnisan'ny nahafaly ahy zany zay raha zay te hoe io le tanora kay misy tanora ny ao Beloha ary tanora avy ao Beloha mihintsy koa no publicité eo amin'ny écran teo de tena faly mihintsy ary niantso tagny raha te hoe io ty sary areo ano satria samy fantako aby areo agny de mba nampahalala ireo te hoe ato inareo no sary hitako ato de faly be raha magnaraka raha zay moa dia ny fifanatrefana amin'ny filoham-pirenena de zava-dehibe ho anay tanora izay tonga eto isam-paritra indrindrandrindra moa fa ny tenanay de tena faly satria misolo tena ny tanora vao samba ny tena zao misolo tena ny tanora avy agny amin'ny faritra agny ka de mahafaly ny miaraky sy mifampizara amireto tanora namana mpandraharaha tafavory eto zao ka de faly ny tenako moa de ny fiharina osy io zany anisany io angamba no zavatra ny fantatra ary neretseretina ny niavana satria efa nitarika association aho tamin'ny 2000 tagny de nangataka financement tamin'ny PSDR zay de nahazo osy 200 tamin'izay de mba io zany no mba fantatra ka de mahafaly zany raha ohatra mifampizara mahaheno izay hevitra avy amin'ny namana isam-paritra reto kay hoe betsaka ny zavatra azo atao betsaka ny fandraharahana tokony ho azo idirana kanefa ny osy hany no neretseretina de mahafaly zany zay de mankasitraka satria araka ny teneniko teo te hoe betsaka ny tanora mety tsy ho androy avao zay na tsy amin'ny district ny Beloha avao fa mifaritra hafa nanao dossier tamin'ny fiharina na amin'ny zavatra hafa kanefa izahay no vitsy angamba no nivaly raha araka ny fahitako azy ka irarina izay nanao dossier namanay mba ho jerena mba ho tafiditra satria marefurefo zany amin'ny faritra androy ao mba ho fanampina ny tanora amin'ny faritra androy manaraka an'izay ilaina tena isaorana anareo zany amin'ny pinidy seresy sy fiharina ny fiofanana toy izao satria mbola betsaka le tanora izay agny amin'ny faritra agny tsy tonga izahay angambany de vono na hampita zao fiofanana zao
traikefa izay kely mba azo amin'ity fihaonana ty kanefa atako angambany fa raha folo izy niraisinay avy aty mety 10 no tonga nay avy agny ka de angatahina zany ary rarina raha ohatra mba sitrakareo ny hitohizany zao fiofanana zao agny amin'ny tanora namanay agny de manaraka an'izay ray farany a ilaina azafady kely fa ny tanora araky tenenigny teo i de hoe ilaina ny hampitombo ny tanora zany ho mpandraharaha mba ho fampandrosoana ny tsirairay sy fampandrosoana ny faritra indrindrindrindra fa ny firenena ka ny mba angatahinay zany izahay efa bénéficiaire ny fiharina ohatra amin'ny amako manokana resaka fiharina osy ka mahita anareo PNID mahita anareo CRS agny misy filana misy bénéficiaire anareo mba mitady osy mba mangataka zany zahay mba tokony ho jerena manokana izahay efa hoe misehatra ao amin'ny fiharinao mba hahazo izay famatsina osy izay zany satria lasa raha niamako zany tsy afenina zay lasa ohatra ny hidiny satria ny ao androy ao moako raha mahalala le haintany sy ny raha io ka tsy mahazaka mipetrakela le osy zany fa raha tsy mihodina de lasa matimaty ny haintany arandrano tsy sakafo ka ny dikan'izay raha fa mipetraka 2 volana zany ny tsena ivarotana azy amin'ny tsena madinike tsy hividy amin'ny vidiny tokony ilagna azy ary tsy hividy maro fa ray ihany isan-tsena ro mety ho lafo ka izay zany no mba angatahina aminareo fa de tena faly be zahay zany ary mino fa mety hitombo le fiharina izay ataonay amin'ity fanatrefana ty sy ny tanora izay namanay mankasitraka tompoko naharitra ny hena saotra iaby merci foray jiaby zay raha nivolaninareo teo zay de eto a tsy misy ny ovaliana misy ny mety hoe tena efa voarakitra ao a misy mpandray atsoratra fa sao de hoe mieritreritsika hoe miresaka fotsiny amin'izao a de esahanay zany a ny andravina an'le izy de mety isy ho afaka hoe ataontsika projection amin'ny farany a na hoe ho atao synthèse zany mba ahafahana hoe ananatsika zay hoe inona zany a ny synthèse n'le grande ligne na le lohahevitra zay ho arosinareo a ho ataontsika paikady a ho an'ny tanora ho amin'ny taona manaraka indray ny rarina hoe tena izy foana ny fionam-be ohatran'izao ho anareo tanora mpandrarandry indraindrindra hifampizarana traikefa hifanakaloza satria zay ny esprit an'le youth connect ile tanora mandrafitra ny hoaviny a na azo a de mizara de manomana indray zany hoe mpandrarakely miteraka mpandrarakely be da be mba ho tena hoe tadidiko ny resahan'ireo mpandrara lefa le orinasa lehibe matiana fa anisany teneniny zareo zany omaly a hoe mba ho tonga hiteraka ho feno zany ny mpandrara eto Madagasikara hiasa ho an'ny tenany zany de ohatr'izay koa omaly a anisany be da be ny zavatra nozarain'ireo olona nisy panel anankifiry omaly zay naritra teo hatramin'ny farany ary sura fa nareo teo daholo hatramin'ny farany inona ny mety ho tadiditsika zao omaly a no resahany ireny olona ireny reny koa nge afaka angalana raha niaino tsara tsika raha nanaraka tsara tsika ny zavatra noresahandreo reo olona le nanao fizarana tery a loterie tao zao namatsika misy miresaka momba ny hoe le namatsika Sainte Marie tato ny teny hoe ahoana ny resaka format prod fantatsika ihany koa fa misy any ireny hoe misy hoe PEJAS ohatrany amin'ny ministère ny agriculture anisany mba misitraka an'izany ve isika anitaratsika ny asatsika hoe resaka fambolena io tadio za miala amin'ny hoe isika malagasy ka 4% moa ka de resaka fambolena sy fiompiana ny ivelomantsika firy azafady mba ataovy mafy moa 20% ntsika ary nisy an'izay tao omaly a hoe io agriculture io any a afaka ho avadika tena zany misy an'izany hoe agrobusiness resaka économie bleu économie verte zany arena manga arena maitso
zany zao anisan'ny resan'ny ministera ihany koa zany omaly raha ho anay ministera ny tanora dia nareo moa teo ny teny namantsika avy tatsy hoe le any fotony mihitsiny le any fotony mihitsy le namantsika avy any Fort Dauphin no mila ampahafantarina ye hanao an'izany izahay ary efa nanao izahay nandeha ny tsirika fa tsy nijirika zay tsy mpividy ny vokatra ny tanora ny ministera fa nandeha nitsirika izahay nijery hoe inona avy ny ataon'ny tanora any amin'ny faritra any nisy fotoana zao ny mpiandrika ny tanora manao resaka mandrika io ry zandrivavy dia nomena novatsiana momba ny hoe file fa le hoe fampahafantarana ozy izy isika anisan'ny paikady ataon'ny ministera manomboka izao ny hoe miainga ny fotony bebe kokoa ka tsy hoe ny izay aty andrenivohitra aty no dia hanao ny asa fa ny tanora izay manao no ampiana izay manao no ampiana tadidio tsara zay fa tsy le matory no ampiana tadiditsika avy ozy izy ny filomaly hoe manana nofinofy ihany anie manana projet ihany anie le tanora fa rehefa ho tonga amin'ny maraina dia ahoana izy ny filoha ahoana izy ny filoham-pirenena omaly na tenena mafy na verina matory ozy izy dia ao verina matory amin'ilay nofinofy ao na mandeha maninona ozy izy na ahoana ozy izy na verina matory na mitaingina tamboho fa misy ny teneny ny solution zay matory zay dia inona zany na ianao foa dia mitsangana dia mandeha miasa dia manatanteraka le nofinofinao zay no tanora ho tafita mbola nampiny moa le hoe ny atao hoe tafita le izy sy tanteraka le nofinofinao tianao à 100% io zavatra ataonao io dia zany esprit zany any tianay ho ampitaina ihany koa amin'ny tanora rehetra nareo zay nakaty mba angatanay ampitao amin'le ekipa kelinareo ao zay zany esprit zany zany anisan'ny esprit a Youth Connect zany ok merci metsika fitenandray namatsika ato dia zao nisy tematika ao omaly nisy zavatra maro hafa mba le avy any amin'ireny le nisy mpiara-mombonantoka madame représentante tompony tangeny resaka koa izy omaly na raha antsika tsara ve zany zavatra zany inona no azony teny eo izy fotoana zao io izy afaka amaly direct tsy mba hoe misy elanelana fa eo izy afaka metrantsika fanontaniana ihany koa izy anoloana sosikevitra ihany koa satria ny avany amin'ny tanora nge no tanterahanay dia ho ampindry zareo tosika ao tsika namantsika tato aloha izy nanangatanana dia ny zandrivavy aty avy eo dia tary ambony taritsaka hoe iza ny fanotelony namantsika azy dia raisina fanotelona question anankitelo indray ray roa telo rehefa avy eo dia menanao fitenenana ny anarana dia avy aiza dia manao inona dia ataovy mba tonga dia ny mahay mivorengakaingana ireny tsika zay tena votoantony lazaina malaky mandeha ny fotoanatsika erika ny fahatratsinanana distrika ny Vatomandry commune rurale Ilakaista nahazo tonga tamin'ny fiarina dia sady miompy akoho gasy no mamboly légume zay zany ny azonay atao ny raha resaka lomaly dia ny zavatra ohatrany hoe nanaitra zany sady nafinaritra dia zao hoe na ny filoham-pirenena na tamin'ny ministèren'ny jeunesse sport na nydrehetrarehetra zay ny koragna takoa jiaby dia samy nizaka le tena hoe mazava-dehibe an'le fiarin'le tanora zany zay zany zavatra tegna hoe raha ary misy daholo samy manana projet ny aby jiaby fa eo koa ny anahy ny ohatrany hoe mampangoaigna ozy ny fizakana aminay agny na hoe mampangitikitiky saigna hoe tokony i raha projet jiabynjare regny zany no miaraka tambatra dia tonga le azon'le tanora le izy satria raha le fihetsika lomaly nasehon'ny tanora zegny vonona daholo jiaby
dia ny raha raika tegna ohatrany hoe hitako rotogno angamba amin'ilay izy dia hoe ny resaka tamin'ny ministerany izy ovy agnarany rangahy le nikoragnany amin'le industrie sy commercialisation anina angamba rangahy igny zay le nyresaka le hoe taniketsa moa igny misy taniketsa apetraka igny ministre avy amin'ny ministère ny industrie zany ya igny zany a ohatrany tena hitako hoe lalana malaky satria matetika raha mizaha ametraka ny projet sy ny etaetam-po antegna dia misy ihany fitambaran'le sosialy magnodidina aka ohatra kely za misy association zao aminay hagny mba mizaha hoe ahoana ny fomba iahina ale tsy ampy sakafo sahirana regny dia raha agnatin'izay zany misintona dia teraka ho azy ny industrialisation satria misy ronono tokony ahodina ho an'regny olona regny ho lasa ohatra hoe beurre sy fromage ho isy ny ataontsika hoe fitadiavana ny menaka sy ndraka ary resaka lomaly regny ka ohatrany aminazy zany dia tokony igny zavatra igny tokony atao malakilaky zany hoe na isaky district ahitana an'le hoe ino moa ho an'ny district ho an'ny factoria dia zavatra ohatran'ireny satria raha vao mikitika zavatra raika anao dia marobe ny zavatra hiteraka agnatin'izay raha zay merci beaucoup teny mbola amin'izay tonga dia asotra zay le izy ezako tonga dia tenena anankiray hoe ny toeram-piavitsika rehetrarehetra eo samy manana ny arenany daholy vatomandry akoatrany hoe efa misy tanoram-pandrarany mikasika mitrandraka momba ny hoe fambolena sy fitrandrana ny reo huile essentiel nandeha tany zay tamin'ny tapabolana any voankazo aiza ny arenany aminareo ny trondro ny patsa ny vily tsy haiko tsony efa zany rehetrarehetra zany raha manao hesiky nareo mampafantatra an'izany mety ho tonga ny filoha hoe ndao koa mba asiana odof mantsy ny anaran'le hoe ho an'ny district ho an'ny factoria mety ho isy ny any ho an'ny kota faritra tsinanana ohatra tsy hatsika zany fa dia mba metse ampiseho ihany koa ampiseho asandrato hatrany hatrany ny faritra izay misy atsika dia maro ny zavatra voalaza omaly dia mino fa anisany hoe ataonareo eo anatin'izay ilay resaka horesanareo na matsika sandry vavy ato dia nanankiray taiza moa le fahatelony teo le fahatelo ianao fa rehefa avy eo manaraka indray anao fitenenana iany sotra betsaka na amin'ny fitenenana Fabienne avy any amin'ny faritra vakina karatra misehatra fiompiana mivavy be ronono ny lesona azoko omaly dia eo amin'ny fenoanatra alohany ny zavatra azoko rehetra atao anatra ho an'ny tanora hoentina amin'ny sehampiariana tsy resaka afa-tsy ny fikirizana tsy mety hatrara-bola foana fa ny tanjakanao koa zany mila hoentina ao amin'ilay sehampiariana fa tsy miandry vola foana satria ianao raha vola fotsiny nentinao ampisehatra ny fiarinanao dia tsisy dikany satria lasa tsisy herin'ny tenanao le izy satria netraika taminah zany le izy ohatra fotsiny taminah zao nanomboka ny omby azy zao omby gasy regny zao nena manome ronono izy 2 litre 3 litre dia rehefa tena nkiry za ny valanomboka le vala tahaka reny vala rebaka kely tsotsotra fa rehefa tena nanao sacrifice zany akony dia nahita n'le tohana tamin'ny fiariana dia hitako hoe te hivoatra kokoa zany satria tsisy vola ianao fa ny herin'ny tenanao aloha no entinao voalohany indrindra dia avy eo nanao an'ilay sehampiariana moa zany nandeha tany amin'ny chambre de commerce nanatra ny dossier soatra zany torevitra ho antsika tanora zany fa tsy miainga forina hoe misy an'olotra eo ambaravarana zany dia zao zany za zao nahazo mivavy be ronono tamin'ny tohana zao za mitery 10 litre 15 litre dia mahazo asa zany ny manodidina anao koa amin'izay satria na ny asany atam-boly ohatra hoe mamboly villa zany ianao dia maka mpanao raharaha ianao dia mba karama ho anazy saraka tsara iny zany ohatrany hoe manampy manodidina anao zay zany za satria le anatra omaly zany za mivantana taty aminahy tokoa zay dia tiako zany mba hivantanany amin'ny tanora rehetra zany itsika rehetra zao efa nahazo formation dia tsika ny tokony ameny any amin'ny zaona misy atsika tsirairay avy zany ahafahan'ilay tanora miatrika ohatra zao akoho gasy 5 ahafahany mivelona koa zay satria tsy manana to dia omby tsy inona fa akoho ohatra
dia hoentiny mivoatra hatrany hatrany. Za zao mampianatra olona mihitsy any aminay a, tsy manana omby ianao reo misy akodimy reo ampyvelomy reo, fa raha manana akodimy ianao lasa zato reo a, fa raha midinao indray a ireo zato reo tafakatra omby ray. Zay, saotra tompoko. Misaotra betsaka. Tehaka sy mandalera. Rebondisy avakely zay a. Za efa manentana sahady zao hoe resao ihany koa ireo lohahevitra maro samihafa. Omaly ve tadiditsika foray zay a misaotra indrindra. Dia omaly ve tadiditsika hoe inona ny asan'ny chef lalaina? Manao chef cuisinier, chef lalaina. Mba fantatritsika ve fa taiza tsy taizavy izy iny? Ha, ny ainga eno tsara raha tadiditsaka ny tantarany omaly a, dia hoe ahoana ozy izy? Ny ainga tamin'ina izy? Nanatra nanao droit izy. Dia eo ihany koa izy a, dia lasa ny anaty lakoziny nefa rany. Satria ao anaty fo izay zavatra izay. Tiany loatra ilay izy a, efa inona tsy azon'izy iny a, resaka trophée international fa teneniko atsika. Tena maro rô. Dia ohatr'izay koa ange filoham-pirenentsika omaly a, tantara koa izy hoe efa inona avy ny prix azony. Mba ho aminareo reo ihany koa zany ositra izany. Mba ho aminareo reo tanora mpandrarà reo a, hifaninana à l'international ao Afrika, Océan Indien. Tsy eto ilay namantsika tazako izy a, anisan'ny nomeny ministera famatsiana izy tamin'izany. Miainga tamina tsy misy, miainga tamin'ny fanangonana temps a, tany Majunga tany, dia ny famiyany aloha tamin'ny voalohany, dia noho avy eo a nihitatra, dia nitsidihan'ny filoham-pirenena izy omaly. Dia anisany hoe efa manitatra ny ananiny izy zany zao ny Tulle Arany a, manao resaka temps fumé, dia mintsika fa hitatra lavitra kokoa ny anazy zany. Efa nahazo prix izy a tamin'izay famatsiana nomeny ministera izay tao amin'ny Océan Indien koa noho ny avy eo. Dia mbola azo koa izy any amin'izay alehany hafany a, omentsika fitenenana namantsika azy. Miarabantsika daholo. Orlando, gérant d'une entreprise Soave Agriculture Manakar, entreprise fournisseur na jeune plan, full fanondrana, transformation na huile essentielle. Anisan'ny tanora sitraka ny tetika asan'ny fanjakana Odof. Zavatra somary fohifohy ihany ny zavatra angatahako amin'ny ministera. Somary sarosarotra kely izy fa eto ny tenenako an'ilay izy. Le fasy dia horaisina foana ka démocratie. Voalohany tena sakana mahazo ny tanora amin'izao resaka an'ilay fananganana orinasa. Mangataka mba amorainy io raha mety. Hoe karazana guichet unique zany mba vetivetika dia vita ilay izy. Faharoa manaraka an'izay raha mihodina ilay société anao zany dia ohatra anao expédition ana entanao ampiakarinao aty amin'ny ville. Eo koa mba mangataka amoraina ilay taratasy ilaina rehetrarehetra. Io anisan'ny sakana mampikatso an'ilay aso. Dia fahatelo manaraka an'izay tokony mba manao guide nareo ministera hoe ahoana aiza daholo ny lalana lehan'ny tanora raha mahazo commande avy any ivelany izy hoe reto ny taratasy tokony karakarainy a, reto ohatr'izao. Zay tsisy guide mihitsy hatreto fa dia samy maka ho azy dia eo dia torana ianao ka aloha tsy afaka mandeha ianao. Fa efatra manaraka an'izay resaka eo amin'ilay accès an'ilay ohatra hoe ianao mahazo commande avy any ivelany tsy maintsy miditra amin'ny resaka labellisation certification. Somary lafo eo a. Satria ianao raha mandraraha tsy maintsy hiditra amin'izay foana rehefa miditra amin'ny professionnel. Mangataka koa zay sao dia mba misy azonareo ministera tao amin'io resaka certification, labellisation. Dia farany manaraka an'izay alohan'ny farany ty resaka allègement fiscal aminay tanora vao miasa ireo. Somary enjakenjana ny resaka impôt amin'ny tanora. Une fois ianao miasa tratra ny impôt mafimafy indray mandeha ianao dia kamo ianao andeha. Dia farany teboka farany tenengo ty mo resaka Youth Connect ilay atao eto. Misy 69 ireo sao dia azo connecter ireo 69 ireo ka aloha
dia amin'izay mba misy namana miditra andray amin'isaka mironona groupe Youth Connect Mada ohatra efa misy 69 reo mety misy matière première ilain'ny ary amin'ny sasany misy échange ao zany zay mifangatahako farany sotra betsaka. Merci Orlando. Sady nazy be da be izy fa tsy le tehaka tsy mandany lera fotsiny. Misy tonga dia afaka valio kely zao mikasika an'ilay hoe ahoana ny anamorana ny resaka taratasy rehetrarehetra. Nanaraka tsara aloha ve tsika omaly momba le hoe reo le hitanareo le paneliste tsika rehetra omaly reo ngefa nisy nanosika-hevitra be da be e. ETPM hozy izy namatsika fa tsisy any amin'ny faritany voray somatsara zay dia faharoa manarak'izay isy ny fifanaraha-piara-miasa ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena amin'ny alalan'ny vice ministra sy ny ministera ny industrie et consommation. Anisan'ny notenen'ny tanora zany hoe tia fanamboarana taratasy sy ny rehetrarehetra ity dia efa ho atao anaty fifanaraha-piara-miasa izay. Faharoa manarak'izay ny hoe momba ny taratasy ihany koa izay anamorana ny resaka test sy ny échantillonnage nareo io. Zany zao nanisan'ny resahan'ny président tamin'izy nitety an'ireo tanora mpandraraha dia hoe anisany anaovana hotserena akaiky zay satria raha analyse anankiray any amin'ny fanomezana certificat de consommabilité dia mandovo vola 100 000 ariary ohatra ny anankiray. Dia nefa misy analyse maromaro amin'ireny ohatra ny huile essentielle atsika ireny io gâteau ataontsika io sy maro samihafa zany. Dia efa misy n'izay fifanaraha-piara-miasa zay hoe hojerena manokana ny mikasika ny tanora. Fa zao mbo te hisarika ny saintsika ao be da be ny zavatra niresahana omaly teo chef lalaine teo ihany koa zareo mpanao hoe tanora iny raha tamin'ny alalan'io resaka sinema io izy no nafahako hoe ahoana ny eritreretiko ny ariana any ny ananganana hoe industrie du cinéma eto Madagasikara. Zany zao mbola tsisy mpanao ihany koa zany fa mino fa ny sehatra asa izay misy anareo tena anisany hoe miroborobо fa mba jereo ihany koa be da be nge tanora mpandraraha efa ampy anazy ao anatin'ny roa taona hoe vitako aloha ty huile essentielle ty na ty thon fumé ty na ty resaka zaitra ty manitatra indray izy avy eo dia asena misy tanora mitazona an'iny eo dia manao zavatra hafa indray. Zay le hoe tanora mpandraraha miteraka mpandraraha be da be. Dia nareo koa miteny hoe Youth Connect tokony atao connectena ianareo 7:20 zay le maconnecta anazy. Dia misy leader mitsangana ao zany iza no mpitondra zay efa sosikevitra zay. Nisy ny avany Rwanda dia misy ihany koa ny Ghana. Aiza ho aiza nareo amin'izao fotoana zao fotoana anankiray ahafahanareo manao an'izay hoe Youth Connect Mada zay satria nareo reo ho takinay ny résultat anareo rehefa avy eo ihany koa hoe raha ianareo 7:20 reo manao asa fampandrosoana ho an'ny tanora firy nisan'ny tanora zay ho eritreretinareo hoe misy niteraka asa ho ana tanora firy. Raha ho an'ny ministera zao ohatra ny hoe tadavinay ny vokatra hoe 2,500,000 ny tanora tokony sitraka ny momba ny hoe fananany asa zany. Misy tanora 2,500,000 ao anatin'ny 3 taona tokony manana asa. Firy amin'izany kay mba anjara brikinareo reo fa tsy hoe miasa dia miasa fotsiny tsika ka ho jambarafozana eto. Zahay anaramaso dia ianareo ihany koa zany anisan'ny mpandray anjara soraty firy amin'ireo le 2,500,000 firy sisika ny tanora tonga misehatra asa isa-taona dia nefa mianana fotsiny firy hoe zafady 500,000 isa-taona dia ho atao aiza daholo zany. Nareo 7:20 ao anatin'ny hoe fiarina zao amin'ny mahanarany hoe fiarina zay amin'ny alalan'ireny tentikasa nomeny PNUD amin'ny alalan'ny namen'ny ministera PPG reny firy amin'ireny no tanora ho avoakanareo hiala ao anatin'izay lavaka mangitsikitsika zay. Samy aloha mijery aza le 0 any ariana indrindrany le 2,500,000 dia nena le 0 mba ataovy misy 10 ao ataovy misy 20 ao rehefa tambatambatritsika ane ataovy 10 fois 69 fotsiny aloha dia efa mety 700 zany tsika ohatra ane.
efa mba misy kely zay ao avy ny taona manaraka ohatr'izao mba misy vokatra e fa tsy hoe etontsika dia mbola le ohatry ny tamin'ny herintaona ihany ko tsy aloha tsy manao dia eo tompon'andraikitra PNUD ihany koa sy ny CRS afaka nametrantsika fanontaniana ry zareo alefa namatsika tato dia ato dia le rahavavy ato koa nametraka efa impiripiri izay nanangatanana dia avy indray dia ny arya ambony arya dia ny manao solomaso ato ok merci alefa ary falomerabantsika rehetra rado avy eto Analamanga mitondra ny évasion Bayel pâtisserie sy service traiteur ny sitraka fanampiana avy amin'ny PNUD sy ny FIDEV dia mahakasika ny zavatra olazaiko tena tsara tokoa le niona tamin'ny filoham-pirenena omaly nanamarika ny tenako manokana satria nameny an'le fomba fiteny na hoe citation hoe le plus important c'est d'acquérir la mission et non pas de partir en mission, réussir la mission. Dia raha ohatra ka hitondra sosikevitra dia reto angamba no olazaiko araka ny nolazain'ny filoham-pirenena omaly sy efa fantatritsika fa dia anatin'ny vanim-potoanan'ny digitalisation antsika izao noho izany ny sosikevitra arosoko dia hoe manokatra pejy ny pejy na tranokala ny ministera na izay tokony ahavitan'izay mba ahitan'ireo tanora rehetra izay mandrara ny hoe inona ny norma iraisam-pirenena mba ahafahana mamokatra zavatra toan'ny manaraka an'ireny norme ireny zany na hoe tsara kokoa satria raha ohatra ka mbola mijanona amin'le fomba mahazatra taloha dia amiko zany ohatrany hoe tsy fivoarana fa hoe manaraka ny onjan'ny fampandrosoana isika manaraka izay misy ny hoe rehefa mipetraka zany ny tranokala iny dia mba hoe mahita zany ny olona rehetra dia mametraka indray tetikasa na programme na projet ny ministera sy izay antoko rehetra sy izay mandray andraikitra rehetra mba ahafahana tena hoe zao amin'izay zany efa fantatrareo le kalitao sy le norma ilaina dia zao zany no anamboaranareo ny production nareo zany hoe tena midiny ny fotony mihitsiny manaraka ny production an'le olona satria mantsy faranako amin'ny hoe ankehitriny tsisy zavatra maharitra zany fa fivoarana foana donc mila conscient foana tsika sy pertinent foana satria ny zavatra maharitra amin'izao dia ny fiovana na hoe ny anglisy hoe the only constant thing is change dia zay no avy aty amiko ohatra hoe misy amintsika koa farany ohatra hoe misy mamokatra lafarina ao zavatra vita eto an-toerana dia hoe atosika tsara zany reny efa araka ny olazain'ny filoham-pirenena zany dia reny no atosika mba ahafahana mampiena ny fanafarana avy any ivelany ohatra saotra indrindra merci zay le hoe manjifa vita malagasy tombo no anrehetra dia raha misy tanorana matsika mamokatra dia vidintsika izy fa tsy alatsika body ao soa zay dia fahatelo manarak'izay ozy izy ianao hoe tsara raha misy fampahafantarana an'izao ny asan'ny tanora rehetrarehetra raha ao anatin'ny Youth Connect fotsiny dia mba fantatritsika avy hoe misy an'le pejy ny Youth Connect iny efa misy ao anatin'iny dia afaka mizarinareo dia avy eo koa misy mipejy ny jeunesse Madagasikara mikasika ny tanora manokana ataon'ny vice ministre sy ny ekipany iray manontolo
ao ihany koa midirina fa zahay dia tsy mitsahatra mizara vaovao ao ka raha misy mavita zavatra any alefaso amin'ny page New Connect alefana eo amin'ny jeunesse Madagasikara ihany koa rehefa avy eo dia ho fantatry izao tontolo izao fa voray daholo ny sosokevitra avy aminareo na matsika ato dia avy eo izy mifahatelo farany dia avy eo le maka telo anankiray indray tsika rehefa avy eo. Misaotra betsaka tompoko. Ny zavatra tena nahafaly aho maly dia faly aloha fa tena hita taratra fa manome sehatra ho an'ny tanora tokoa ny fitondram-panjakana malagasy. Dia faly zany fa afaka mipartisipe, tsy ny tanora rehetrarehetra no afaka tonga tao maly dia izay ny anisan'ny tena nahafaly hoe afaka ny tafatafa sy ny aonan'ny vatana tamin'ny filoham-pirenena sy ireo vondrona maro afaka ny fanakaloza-kevitra. Dia manarak'izay misy fangatahana sy fandrosoana sosokevitra avy ety amina ialisolo ny anarako misehatra amin'ny fanodinana akondro manta ho lasa chips banane sy farine de banane avy any afara Dofay Fort Dauphin. Farine de banane sy chips banane. Tetika safiarina Vatsimpony Davola. D'accord. Dia sosokevitra koa amin'ny resaka chaîne de valeur any amin'ny faritra ohatra hoe amin'ny resaka laisser ampiarina akondro le ataoko tsy maintsy misy ny fambolena dia misy ny fanodinana dia misy ny emballage zay vao afaka mihidy le vokatra. Dia ohatra nefa hoe eo amin'le resaka emballage ohatra matetika tsy maintsy etỳ Antananarivo no manafatra. Dia sosokevitra zany tiako apetraka amin'ny tetikasa le concours de projet reny hoe na fiarina na PNUD na sisa ao anatin'le critère mba tokony jerena tsara io resaka chaîne de valeur io satria le nitenen'ny filoham-pirenena malo hoe matetika ozy izy ao anaty fiarina dia resaka fiompiana koa zay le nitenen'io malo dia ohatra hoe misy 10 ohatra ny ao anatin'le bénéficiaire dia raha ny 5 amin'iny ohatra resaka fiompiana dia avy eo nefa avy eo tsika mbola voahitady hoe aiza daholo ny débouché an'ity zavatra rehetrarehetra ity fa nefa raha ohatra ka hoe misy ohatry ny lenanay hoe resaka farine de banane ohatr'izay tokony hoe zany misy tetikasa raha resaka emballage manokana ny ataony dia afaka miaraka amin'iny le resaka farine de banane iny amin'iny resaka fambolena akondro iny. Dia zay zany tiako tenena hoe mba hanamora an'le izy. Dia manarakaraka an'izay ihany koa sosokevitra ihany koa ny ana ho an'ny tanora any amin'ny faritra sy indrindrandrindra any ambanivohitra lavitra any be dia be ny tanora manana hevitra izay araka ny efa nitenen'ny filoha maly ihany koa hoe tsy ho voatery hoe manam-bola ianao izay afaka manao zavatra na ihany koa hoe manam-pahaizana be afaka manao zavatra fa ny hitako tsy ampy any amin'ny faritra sy any ambanivohitra dia ny resaka formation. Mety hoe misy ny karazana formation entrepreneur ohatra izany to dia formation avolenta fa ny tiako tsindriana dia ny resaka formation de développement personnel aloha voalohany indrindra tena ilayntsika fanovana toe-tsaina manarak'izay ny resaka leadership tokony ho fantatry ny tanora izay any amin'ny dezaka lavitra be any zany zavatra ohatran'izay. Dia manarakarak'izay ihany koa ho an'ny MDS manokana teo amin'ny standiny MDS za tamin'ny maly dia fangatahako le mba afaka izarana le bouclette andiany voalohany ho an'ny tanora mpandraharaha amin'izao mba ahafahana misy inspiré ary ihany koa ahafahana maka hevitra ihany koa sy ahafahana mahita partenaire hoe ity entreprise ity efa na bénéficiaire dia avy eo izy efa lasa entreprise. Dia zay zany tompoko mba fangatahako manokana tsy fantako na mety maromaro ny eto hoe mba afaka mahazo an'le bouclette zahay eto. Dia manarakarak'izay ihany koa fanohanako an'le namako tatsy le hoe ho ampidirina ao anaty bouclette andiany faharoa izahay izao. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka. Azonao soa ilay atao hoe Youth Connect ao anatin'ny bouclette iny anisan'ny voarakitra daholo izay tanora mpandraharaha ho avy ny andiany faharoa. Dia ny resaka leadership développement personnel efa tafiditra ao anatin'ny fandon-draharahan'ny ministera ny anaparitaka an'izay io hoe ino moa zany momba ny fanefenan'ny tanora zany tena hoe anana izay maha-olona anazy feno izay sady tanora mpandraharaha feno izy no sady mahay an'le ahitarika sy hiteraka ny ho mpandraharaha namany ihany koa. Mety misy fantaniana
mitodika amin'ny pneuta satria anao zao nanao le resaka hoe banane séchée reny a de est-ce que madame la représentante vous voudrez bien intervenir ou bien partager quelque chose donc à l'endroit des jeunes par rapport à ces jeunes bénéficiaires du projet avec PNUD ou ainsi pourrait peut-être aussi inspirer d'autres jeunes donc par rapport à vos perspectives. Merci beaucoup. Oui, merci beaucoup et merci à vous tous pour vos interventions. Je trouve que à travers, en vous écoutant, je comprends que vous avez bien absorbé l'objectif de Youth Connect. C'est tout d'abord que vous mettez ensemble et je trouve que vos propositions et suggestions sont vraiment dans ce sens. Facebook, par exemple, c'est clairement un réseau qui peut amplifier vos connexions, peut-être pas en présentiel chaque fois, mais à travers des plateformes électroniques. Le partage du Welcome Booklet, c'est aussi une idée qui pourrait se faire même électroniquement, je trouve. Donc, j'ai aussi des idées venant de vos propres interventions, ce qui est très, très positif. Bon, je ne sais pas trop si je vais aller dans le détail des projets. Je préfère peut-être rester sur l'esprit de Youth Connect dans son ensemble, puisqu'on est tous là ensemble et on est venus avec nos différentes expériences et perspectives. Et je trouve que ce qu'il faut absolument garder à l'esprit, c'est que ces 2 jours-là, c'est vraiment une opportunité. Et j'espère que tous ceux qui sont dans la salle, et c'est vraiment l'esprit qui nous a inspirés au sommet régional au Ghana, c'est que tout le monde prenne au moins 5 à 10 contacts. Mettez-vous en réseau. Et cette idée-là, vous pouvez imaginer ce que ça peut donner sur le continent africain. Si des jeunes de la région puissent échanger leur mail, leur adresse mail et leur téléphone et dire « Ok, on va se mettre en contact, on est des jeunes Africains et on va rester en contact sur nos réussites, nos échecs ». Je pense que ce même principe, si on l'applique à Madagascar, donc si les jeunes de toutes les régions commencent à se mettre ensemble et se parler sur justement la même chose, vos expériences, vos réussites, vos échecs, c'est une façon de s'auto-former sur les réalités de l'entrepreneuriat, du milieu du business, des réalités des marchés, non seulement dans vos zones, mais au-delà. Et ceci est de l'information qui peut alimenter une réflexion pour la suite. Donc, je trouve que ce que je voudrais vous encourager de faire vraiment, c'est au lieu de m'écouter, c'est de vous parler entre vous. C'est vraiment ça la partie qui est intéressante ici. Vous avez beaucoup, dans la salle ici, il y a beaucoup de leaders et d'entrepreneurs déjà, même si vous ne le sentez pas. Et ce que je trouve, c'est que c'est en vous parlant entre vous, je suis bien sûr ravie d'être ici et de participer et de répondre à des questions. Mais je pense que l'idée vraiment, c'est de vous encourager de mettre en place ces réseaux-là qui vont vous permettre peut-être d'avoir des nouvelles idées ou de réfléchir ou peut-être même de vous mettre ensemble sur quelque chose. Donc voilà une idée globale que j'aimerais partager pour l'instant, mais je reste à disposition bien sûr si vous avez des questions, des commentaires. Merci. Nous vous remercions beaucoup, Madame la représentante, pour votre intervention ainsi que suggestions à l'endroit des jeunes. Je vais synthétiser en malagasy, donc pour nos jeunes aussi. Asika tsara daholo izy izy ilay esprit Youth Connect zay tiana ho avotra zany a dia anisany a tao anatin'izay raha ao anatin'ny 2 andro ny anaovana ny Youth Connect tamin'ny nandehana zany farany teo tany Ghana mbola misy ny avy eo amin'ny ministera izaran'izay rehefa avy eo a dia hoe
au moins aussi araka izy anankidimy maka contact zany de mila atsika zany mitrandraka zay réseau zay mifanoratra ary ny teo moa nareo de nanosika-hevitra hoe nareo tokony hanangana réseau anankiray Youth Connect hozy izy ianareo fa satria tena zava-dehibe io resaka connexion io zany hoe entre anareo tanora samy tanora mety misy any Afrika mety mahay ahoana nitrandrahana efa mety lasa lavitra izy nitrandrahana sehatra à l'international de nareo zany mila miditra bebe kokoa amizay omaly koa ny filoham-pirenena ny resaka momba ny digitalisation tsy afa miala amin'io intsony isika ary aloha tsika tsy ho taraiky be fa ao ange misy zany e-commerce izany zay anisan'ny noresahan'ny filoham-pirenena omaly namatsika teo ihany koa ny resaka le hoe chaîne de valeur io chaîne de valeur io misy étape maro be io de ho atsika zay ny anisan'ny nanomboka ny panelista omaly de mila trandraha zany rehetrarehetra zany ho zarainy bebe kokoa zany ometsika anazy ny fitenenana farany de hiditra ny momba ny Youth Connect isika ilana tsino amin'ny mpametraka fanontaniana fa afaka mbola miresaka nareo am'le partie Youth Connect eo rehefa avy eo miditra tena hoe en détail bebe kokoa isika honoré Randriamampiona honoré ny anarako bénéficiaire avy amin'ny faritra Moronomania ny seha-pirenena zay ataoko dia momba ny fambolem-boanjo dia anisan'ny nahafaly ahy ary nahafinaritra ahy nahatongavako aty indrindra fa ny teny izay nataon'ny filoham-pirenena hoe mila miezaka rehefa tsy tratranao amin'ny fiazakazany ilay izy dia mandady dia ohatrany nahatonga saina le izy tena tsara satria zaho vonjanona nianatra dia niditra amin'ny sehatra fambolem-boanjo dia asangadin'omby no natao dia ny tombo lay vokatra dia nisy ny seha-piariana zay no karakarain'ny fiariana dia nahazo tohana tamin'ny fiariana aho dia kibota dia rehefa nahazo kibota dia noroso le fikarakarana an'le izy dia nahavita 10 hectara dia mandeha ihany le fikarakarana an'le izy dia amin'izao tena hita hoe te hampitombo le fambolena zaho nefa le kibota tena miasa mafy tena hoe tena mifonsa mafy izy vao mahavita an'le 10 hectara dia maniry aho zany hoe mba hangataka tracteur koa hahafahana hampitatra bebe kokoa an'le fambolena satria teo le hoe tany-ketsa industrial atsika manavatra menaka avy any ivelany dia ny voanjo araka lazaina hoe ahodina atao menaka fa ny aminay dia anisan'ny mamokatra voanjo betsaka raha eto Madagasikara angamba dia commune Mandrosinoro no misy faritra Moronomania dia resaka fampitaovana zany no hoe mba hetahitako afako hapitatra an'le fambolena zay ataoko araka ny teniny hoe tsy ny vola ihany fa rehefa misy ny fitaovana dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra zay atao indrindra fa fampandrosoana koa ho an'ny commune zay misy eo raha mivelatra tsara ianao mpandraharaha zay amin'le fokontany sy ny commune misy anao dia manana asa le manodidina anao voary koa ny tontolo iainana mahakasika an'izay fambolena zay. Merci beaucoup. Voray zay dia ohatrany hoe tengely fotsiny hoe raha omaly zao ianao no niresaka an'izay koa ohatrany hoe eny fa io moa zany misy fifandaharana sy fotoana daholo zavatra rehetra fa nafinaritra omaly ihany koa nivisite stand tao zay nivisite tao dia nahita hoe nisy fangatana nataon'ny tanora zany tamin'ny filoham-pirenena tonga dia takatry filoham-pirenena angakaingana le izy hoe urgente zany zavatra zany dia nahazo teony eo tsy haiko no la ohatrany tsy tazako eto le tanora nahazo tany ambole
io izy kay sady anniversaire nomaly sao dia misy mana anniversaire indray androany dia anniversaire nomaly a dia sady nahainana zavabe izy hoe mila mamboly bebe kokoa momba ny sakamalaho sady bio na hivarotra tena na hivarotra izy a dia efa nampony dia namen'ny filoham-pirenena cadeau izy atitrika de cadeau mety izay koa ny tena chance be anazy omaly a nahazo tany izy a satria mila ampitomboana zany le fambolena fa voray a ny fangatahanao dia madame la représentante koa teo mbola niteny izy hoe raha mbola misy zavatra tiantsika anontaniana dia mbola eo izy avonina fa zao a hiditra amin'le andiam-pandarana faharoatsika satria mandroso ny fotoana ary resaka ny hoe Youth Connect Africa tena ho ilomano indray zany isika amin'izao fotoana izao hoe hitondra anareo any eritreritra tsy any amoron-dranomasina any a fa hitondra anareo any eritreritra any Afrika any a misy tamin'ny any Tanzania misy an'izay hoe tanàna hoe Arusha zay dia tiako be izay zavatra nisoratany zareo anatin'ilay ohatran'ny hoe convention Saint-Terre zay zany hoe le fanaovana fivoriana dia hoe Tanzania brings the world to ino moa Arusha brings the world aty Afrika aty Tanzania zany zany hoe isika ihany koa efa roa taona zay nanao expérience hoe nentintsika eto Madagasikara ny Youth Connect dia mahafinaritra be fa tanora ohatra nareo zao no tediavin'ny Madagasikara ampandroso ary nareo mandray andraikitra zao any izy vidiny ngeza be io afaka 2 taona 5 taona any hoany dia hitajiara mahita eo moa sika raha sitrapon'Andriamanitra dia hiditra fandaharam-potoana manaraka sika dia omeka andrena indray aloha zany ny fitenenana ilazalaza hoe inona ny asa ho ataontsika amin'izao fotoana izao mankasitraka be tabe zay le andrasantsika amin'ilay hoe zay le hoe ataontsika amin'ny farany le tehaka mpandrarà ndao any hoe mba omeo antsika zany hoe ohatrany ahoana ny tehaka mpandrarà ohatra mbola tsy mireprésente a Madagasikara ray manontolona izy alefa mankasitraka ny tanora misaotra ny madame Hengo amin'izay fizarany izay ny fotoanantsika manaraka dia iroso amin'ny kabary sy fanolorana ny fanamanina fanampiana na hoe iroso amin'ny Youth Connect isika ary zao mangatakary any tale livre zay tale ao amin'ny cellule de coordination du mouvement associative mba akafitenenana misaotra betsaka mba asiana tehaka azafady ya makasitraka ny Jena na me fitenenana dia makasitraka indrindra koa anao Ramatota le général ny tanora nitondra ny famelabelarana kely teto moa zany nahafahan'ny tanora niteny ny zavatra nafinaritra ny aina nomaly ny asa mbola miandry atsika sy ny fampizarana traikefa koa satria moa zany fampizarana traikefa zany zay ny toepisainana voisintsika eto zany ho an'ny tanora mpandrarà ny tondrantsika azy dia ataontsika misy teboka anankiroa zany no hodiniantsika dia isy ny fizarana ny zavatra ny ainana tany amin'ny Youth Connect tany Ghana tany Accra dia satria nisy tamintsika tanora eto ny nandray anjara tamin'izany dia ho asaintsika izy ireo izarany zavatra ny ainany tany ihany koa sy ny zavatra karazana hoe lalana no diaviny sy ny zavatra tsara vitany zany mba izaran'izany amintsika izy eto dia manasa ny Tale Anita
hitondratsika ny fizarana zany a ny zavatra natao tany Ghana, tany Accra, zany Youth Connect zany sy melabelatra amintsika koa hoe inona moa zany Youth Connect zany, efa fantatritsika zany a, fa ho velabelarin'ny tale Anita ihany koa zany zay mahakasika ny Youth Connect izay. Saotra tompoko. Mbala tsara tsika jiaby, akory aby, tsy henoko feonareo e, feonaka kasikasika fa za koa tia regny anareo. Akory atsika jiaby navy baka lavidavitra agny. Mankasitrika tale liva nagnamia fivolagnana, mankasitrika tale généraly nanao namelabelatra momba ny jeritodika ny activité zay nataontsika nomaly tontolo andro tany amin'ny Novotel. Anita Volatsara agnarako, tale misana ny directeur de la jeunesse et du rayonnement international. Direction vaovao izy io au niveau ny ministèren'ny tanora sy fanatanjahantena, entina hitondra ny traikefatsika, entina hitondra ny fahaiza-manaotsika tanora malagasy, ny feotsika amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Dia mila tolo-tanana avy amintsika zany za mba ahafahantsika manatratra izay tanjona izay. Tamin'ny 20-22 octobre nankalazaina tany Ghana, Accra, ny Youth Connect Africa izay andiany fahadimy. Dia ny akony fivorivoriantsika nanomboka natongavanareo aty tamaly dia androany dia entina mba hitondra ny vokatra mivaingana amin'izay fionana iraisam-pirenena ny firenena afrikanina tany Accra zay, amin'izay mba hitondra vokatra ho atsika tanora satria natao ho atsika tanora le izy hoe Youth Connect zany hoe fionany tanora, dia manana anjara toerana lehibe tsika tanora malagasy satria ny implanter les programmes à l'échelle nationale zany Madagascar. Raha angambany aloha hitsangana atsika, hitsangana vetivety fotsiny. Alohany anohizako ny famelabelarina zany, marina fa efa nizarazara kely anareo fa tia fantatra exactement inona fahazahoanareo an'le Youth Connect. Donc atsika amin'ny ligne eto afaka midina, aloha tonga dia midina eto amboribory eto azafady, amin'izay afaka misirkule tsara. Midina aty daholo atsika rehetrarehetra azafady. Eto amin'ny boribory eto atsika rehetrarehetra. Dia raha afaka mandefa fond musical na hira tsy maninona dia manome tapo, tsy hidina zany anareo sasany. Ndao re. Sady amin'izay koa mba mientanentana fa lasa matory atsika. Dia mangataka hira zaho amin'ny lafiny teknika eo, tsy mifidy fa zay alefanareo dia rehefa miteny fotsiny zaho hoe stop dia ajanona le izy. Tsy voatery zay alefanareo mety daholo. Ny ataontsika zany rehefa mandeha le feonkira, manao circulation zay ina moa direction rehetrarehetra le atsika mety daholo, dia rehefa miteny zaho hoe stop dia mijanona zay olona alohanao eo zany izaranao hoe inona fahazahoanao le Youth Connect. Dia ataontsika mouvement telo dia rehefa avy eo samy manatona ny toerany dia anontaniana amin'izay rehefa avy eo inona fahazahoanareo ny Youth Connect. Raikitra hany. Andefa hira zany eo amin'ny lafiny teknika dia mivezivezy atsika mandehandeha zany atsika rehetrarehetra. Eto ihany manao circulation zay direction alehanareo tsy maninona. Dia rehefa miteny za hoe stop dia mijanona daholo zay olona eo alohanareo dia izaranareo inona fahazahoanareo ny Youth Connect.
dia manao mouvement anankitelo atsika dia rehefa avy eo samy manatina ny toerany mazava ve azafady raikitra ary efa mandeha izy a alefa mandehandeha tsika mbola misy azo antenena olovantsika stop samy mitadidy zay zavatra heniny a alefa indray ary izy tapaka evitrany hody tsy sakana fadiso stop dia izao indray ny farany ataontsika Youth Connect ny zavatra nataontsika tamin'ny maly iny dia andefa indray ny feokira micircule any atsika dia ny impact ny zavatra voaray anareo a tamin'le événement nataontsika tamin'ny maly alefa ary le feokira Katinova, miara kamna. Katinova, miara kamna. Katinova, miara kamna. Malakarmu, Katinova, miara kamna. Katinova, miara kamna. On assume. On assume. Tanora ny resaka e. Mbola misy d'accord ok ya misaotra atsika rehetrarehetra dia afaka mahazo toerana amin'izay zay efa navita fifampizarana dia afaka mahazo toerana amin'izay
mahazo toerana amin'izay tsika zafady angataka solotena anankiray aviato anankiray aviato dia anankiray aviato le aviato zany miteny inona zavatra voarainareo teo ny compréhension nareo ny Youth Connect le aveto ampovoany milaza ny voarayany tamimaly tamin'ny événementsika dans le cadre de Youth Connect aviato koa izara ny azony momba ny Youth Connect dia alefa hanitsangatanana zay vonina iteny. Oui, mademoiselle. Oui, merci. Allez, faire. Zoa bénéficiaire ny PNUD avy agny Fort Dauphin dia ny raha araky ny kilalao nataontsika teo moa zany ny fahazahoako ny atao hoe Youth Connect dia sehatra iray zany izy io fampifandraisana ny tanora mba ahafahany zany ny fampizara-traikefa ary mahafantatra ny zavatra misy eto an-toerana sy any ivelany dia mba ahafahana zany hifanampy ihany koa amin'ny fandrara amin'ny sehatra hoe fandrarahana zay. Ia, herin'ny aina raha kotsafy fianaratsoa vinaika raha de sidara Youth Connect dia arak'izay hoe fampifandraisana ny tanora zany hoe isika tanora moa zany no mpandraharaha isika tanora mpandraharaha moa zany fa tsy hoe isika tanora no mpandraharaha dia ezahana ampifandraisana isika ananana hevitra anankiray sy afaka hifanampy sy ho ampiana ihany koa zay amin'ny ankapobeny ny fandraisako an'ilay Youth Connect zany hoe misy esprit zany ao anatin'ilay izy dia esprit entrepreneurial. Za Sandrine le niresaka teo ihany tanora MGS ny namo fandraisako ny Youth Connect ohatra ny le zavatra nataontsika teo iny mihitsy ohatra satria connecté amina tanora hafa zany dia mety hoe ohatra zao niresaka tamin'le Andriamatoa Tato manao resaka Wida Rachid izy dia hitako hoe tout de lasa en connexion zay satria zay manao resaka cosmétique naturel dia opportunité ho azy ho anazy hoe ahoana ny afahanay mitrandraka an'le huile d'arachide indray ao anatin'le cosmétique naturel dia zay zao ny teto nefa afaka velarina ohatra nefa hoe Youth Connect Madagascar afaka bénéficier an'izay ny tanora rehetrarehetra Madagascar dia hoe ampivelatra antsika tanora indray ho any amin'ny Afrika ohatra hoe any Afrika misy beurre de karité sy ny tariny hoe ahoana indray nefa antsika eto Madagascar bénéficier an'izay nefa afahan'zareo ihany koa mandray vokatritsika makany. Mankasitraka daholo atsika rehetrarehetra marina daholo ny zavatra niteneninareo teo iny ary tena zay le izy raha manao jeritodika mijery ny historique ny Youth Connect initiative ny président rwandais Paul Kagame zany ny Youth Connect ny forona tamin'ny taona 2017 izay entina anampiana tanora afrikana matetika tanora mpandraharaha afrikana matetika zany atsika ny olatsika indraindray zay efa nisoulevenareo teo manana vokatra anankiray fa mitady partenaire ohatra dia
nefa atsika limité amin'ny localité misy atsika eo tsy afaka mifandray tsy afaka mifanakalo dia naorina zany le événement mba ahafahan'ny tanora mifandray mifanakalo micréer le système de marché d'opportunité de marché. Ankoatran'izay koa ny olana indraindray sedray atsika miresaka fahitana ny investisseur ny olona afaka hanampy atsika hitondra izay tantsorika hitondra izay fanampiana tamin'ny maly zao be taminareo ny sitraka ny appui izay nitohanan'ny président efa Youth Connect reny mba hitondrana ireo mpandray fanapahan-kevitra mivantana mifampiresaka amintsika tanora mivantana ahafahantsika mizara ny etatsika. Dia tamin'ny taona 2022 izay Youth Connect natao tany Accra zany araka ny efa niteneniko teo 5e édition andian'ny fahadimy indray mandeha tamin'ny tantaran'ny Youth Connect zany izy nivoaka tany Rwanda natao tany Accra dia firenena afrikanina 9 no nandray anjara tao dia 3 izay efa nampiatra ny Youth Connect amin'ny firenena misy azy dia itsika Madagasikara nisan'izay dia nisy délégué mpandray anjara mihoatra ny 2 azafady no nandray anjara tao dia misy mazava ho azy mo filohampirenena misy ny chef d'entreprise ny zareo avy amin'ny organisation des sociétés civiles dia mazava ho azy misy tanora afrikanina BDB avy amin'ny firenena maro samihafa. Dia tamin'ity taona ty ny thématique novohirana tany zany ny Africa au-delà de l'aide positionné pour l'économie post-Covid et les opportunités de la ZLECAf izany hoe mba hialana amin'ny fangatana fanampiana ivelany foana mba tsika samy afrikanina zany mifanometanana mifanampy ahoana ny anampiana ny tanoratsika tsika koa nandalo fotoana tsarotra nandritra nyty Covid-19 ty dia misy ny orinasa kely izay niforona fotoana kely talohan'ny Covid-19 dia lasa misedra olana sasany tonga dia nikatona sasany tsy afaka ny lancer ny activité any sasany tena misedra olana arabola dia mba entina anampiana ny tanora-pandraharaha izay misedra olana fa indrindra entina zany mitondra atsika mba hisehatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny ZLECAf dia zone de libre échange africain mba anamoraina zany ny araka ny lazainareo teo ohatra ny fivarotanareo ny entanareo any ivelany fahitanareo marché à l'international. Dia ny mot-clé nampiasaina tamin'ity taona ty moa zany rehefa manao partage any amin'ny réseaux sociaux tsika anatin'ny monde-na réseaux sociaux youth can do it zay ny motto youth can do it zany hoe tsika tanora zany mavita manao an'izany vitatsika mandraharaha zany mila tosika kely fotsiny fa ananatsika ny talenta ananatsika ny fahaiza manao. Dia ny format zany tamin'ity taona ty misy format en parallèle session en parallèle zany hoe misy salle BDB misy programme mandeha any dia misafidy zany ny tanora mijery hoe ity ny programme ity thématique anankiray ity i panel anankiray ity mi-intéressé ana bebe kokoa donc za andeha any fa zany hoe misy panel BDB mandeha amin'ny fotoana anankiray dia samy misafidy zany le tanora izay panel mifanandrify amin'ny secteur d'activité any na amin'ny attente na zavatra tiany anaovana défi dia mandeha any dia mazava ho azy moa anisa zavatra nampianariny Covid-19 atsika ny session en ligne ny exploitation de tout ce qui est digital opportunité koa izy io satria misy ny olona tsy afaka niatrika le sommet physique na amin'ny toerana lavitra firenena lavitra zany dia afaka mijery inona zava-misy inona ny thématique voizina afaka mandray anjara koa à travers les commentaires na dia lavitra dia mazava ho azy moa nisy ny session physique. Dia ny tanjon'ny Youth Connect moa amin'ny ankapobeny fanampiana antsika tanora ihany fa misy apitsopitsony anisany
ny famoronana asa amina tapitrisy 10 millions d'emplois créés pour les jeunes. Tsika tanora afrikana nisany mianjady ny problème na chômage mba hialana amin'izay afahantsika mandroso 25 millions de jeunes talentueux renforcés. Izany hoe tsika manana talenta, reo talentatsika reo zany mila avadika valeur ajoutée, mila avadika opportunité mba ahafana mitondra izay fampandrosoana ilayntsika. 1 million de jeunes leaders promus sur la scène continentale. Manana tanora izay afaka anareo zao efa leader, anananareo zo feno ny misehatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia anisany devoir ny firenena tsirairay ny tantsoroka rehetrarehetra zany mitondra reny tanora reny any amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Efa nitondra zany atsika Madagasikara, efa nisy délégation dia nisy délégation koa tamin'ity taona ity omena sehatra ry zareo rehefa avy eo izara ny expérience ny zareo. Dia anisany succès an'i Madagasikara zany nampireharea atsika tany amin'ny Youth Connect izay bouclette nyresahanareo teo. Io zany produit an'i Youth Connect Madagasikara dia nentina tany annuaire des entrepreneurs malagasy. Ekena fa mbola tsy atsika rehetrarehetra no anatin'io bouclette io fa efa nentina naparitaka nasehon'ny partenaire, nasehony olona hoe zay any Madagasikara misy reto tanora reto manao reto zavatra reto mahay ry zareo dia ampio toseo ry zareo fa reto ny contactiny. Donc izay olona efa anatin'iny bouclette iny zany efa mandehandeha eraka ny Afrika any lazanareo dia ny défi ny ministère ny jeunesse amin'izao ny anao ny deuxième version le bouclette izay fangatanareo teo mba isika rehetrarehetra zany irakitra anatin'io miaraka amin'ny partenaire mba ahafahantsika zany véhiculer foana zay esprit Youth Connect izay. Dia ny impact moa anisany impact Madagasikara amin'ny fandraisana anjara ny Youth Connect, ny fitondrana ireo tanora nandray anjara any dia aleo zavatra mivaingana no resahana eto fa sao dia taonareo mandainga za misy anankiroa amin'izy ireo atao anankitelo dia mba manasa ny Tsiria, Adja sy Valerie mba hidina aty ambany aty izara ny apport ny Youth Connect sy partage d'expérience nareo tany Ghana. Dia misy koa Orlando hitako io nandray anjara tamin'ny Youth Connect Kigali tamin'ny taona 2018. Raissa oui s'il vous plaît, allô mba midina aty mba mizara ny expérience nareo tonga tsy rehefa vonona tonga dia omeko. Merci Ramatotale, mankasitraka indrindra tamin'ny fitenenana. Hoentina ihany Ghana nareo vetivety. Ny fomba fiarabana amin'ny fiteny ghanéana zany hoe ny toy dia ago. Inona hoe? Ago. Dia rehefa miteny hoe tonga soa dia akoaba. Inona hoe? Ya. 2 minitra no ananako dia tonga dia fitiniko. Tsirra Andriana Velo mpamorona ny Mada Agribiz compagnie mpivarotra kankana. Dia nandray anjara tamin'ny Youth Connect tany Ghana, ny solotena Madagasikara. Anisany voasafidy koa amin'ny programme ny Youth Connect Africa Youth e-Accelerator Programme izay vatsiny Youth Connect vola izay programme isan-taona izy io ahafahan'ny tanora afrikana mpandraharaha mijery ny possibilité ahafahana manondrana ny vokatrany ho amin'ny sehatra afrikana. Ny zavatra voaray tao anatin'ny izay 2 andro 3 andro nanatrehana ny Youth Connect zay dia ny maha hoe Youth Connect azy dia hoe ny Connect. Zany hoe teo lay fandaharana be dia be izay efa nalamina hoe misy an'izao atrikasa zao, misy an'izao sao fa ny zavatra tena nataoko izy nareo tondra carte de visite PDB za avy taty Madagasikara dia nanatona olona dia nizara carte de visite nampafantatra Madagasikara sy ny zavatra ataontsika dia niezaka nitrandraka koa hoe ohatry ny ahoana ny fomba ahafahana miara-miasa maharitra. Ao anatin'izay ny fanaovana elevator pitch izay opportunité ho anahy moa zany resahana tamin'ny talehan'ny Tony Elomelo Foundation izay efa fantatrareo hoe afaka manome $5,000 ho ana mpandraharaha. Entanina nareo zany manomboka 1er janvier ka hatramin'ny 31 mars
isataona ny fisoratana anarana amin'izay tsisy intermédiaire dia asaintsika rehetrarehetra indray anjara. Ny vokatra azo avy tany dia tao anatin'ny Youth Connect io amin'izay fifanakalozana tamina tanora be dia be izay dia nahazo fifandraisana amina tanora mpandraharaha eo amin'ny 7-20 carte de visite no azoko tao anatin'izay ary hoe mpandraharaha tena hoe matotra ry vonina ifanaraka sy ifampiraharaha zany eo amin'ny sehatra ara-barotra. Fa ankoatran'izay koa nahazo ny possibilité tsika ahafahana manondrana ny vokatra avy eto Madagasikara ny any Madagribis ho any Rwanda sy ho any Zambie. Rehefa mandeha ohatr'izay zany ny afatra zany dia hoe mila mitondra voandalana mody ary ny farany dia amin'ilay hoe accélérateur programme dia nisy amboara moa zany zay nentin'ny Madagasikara nentin'ny Madagasikara anody amin'ny fanatrehana an'izay sy participation amin'izay programme zay. Misaotra tompoko. Mankasitraka tsiry omeko aniaja izara ny expérience. Misaotra betsaka tale. Ihaja Rapezatovo, fondateur en société Tour de l'Autre, izay misehatra amin'ny agriculture responsable sy ny tourisme durable. Raha mikasika ny tany Akaragana, zavatra tsy dia tena nampozina aloha ilay izy hoe andeha any tamin'ity taona ity. Anisan'ny sedra olana maromaro ny société Tour de l'Autre tamin'ny anatin'ny roa taona noho ny confinement sy noho ny tondradrano tamin'ny herintaona ny tany amin'ny faritra loatra tamin'ity taona ity. Na dia izany aza nefany dia nisitraka n'izay opportunité goavana be izay satria tany Ghana afaka ny fanerasera tamina tanora be dia be izay mitovy fomba fijery mikasika ny Afrika. Tany ihany koa ny tena koa dia afaka nijery ireo vokatra ny tanora any ivelany izay hita fa efa misy firosoana ilay izy. Rehefa tamin'ny fotoana izay natany anay koa dia nizaka nizara za tamin'ny réseaux sociaux nanaparitaka tamin'ny namana taty an-tanàna hoe manatanteraka an'izay hiraka tany Ghana zay. Vao tonga teto Madagasikara zay dia nisy conférence de presse nikarakarain'ny ministère sy ny PNUD dia vao tonga zay dia nahazo antso avy amin'ny talen'ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy sy avy amin'ny président ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy nisy fiaramiasa natolotra an'zareo taminah zany noho ny fahitan'zareo hoe misy tanora ohatran'izao anatin'ny faritra loatra Mangoro. Izay zavatra zay tsy ho anarery misitraka an'ilay izy satria ny programme amin'ny fivi-pamaha dia hoe anangana fivi-pamaha loatra Mangoro dia ara-iasa amin'ny Ambatovy mba ahafahana manosika ny tanora mpandraharaha ao anatin'ny faritra loatra Mangoro. Tombony lehibe zay ho antsika na tanora. Tamin'izany verina venany koa dia niona tamin'ny coordonnatrice ny coopération décentralisée loatra Mangoro sy les vilaines zay any France dia nifampiresadresaka mahakasika ny ampiroboroboana ny tontolon'ny fandrahana ho an'ny tanora. Izany hoe ny fandehanany an-tany zany dia nisy opportunité ho anay nisy opportunité ihany koa ho antsika na tanora malagasy izay tsy afaka nandeha tany. Misaotra tompoko. Mankasitraka aja Valerie indray nizara amintsika. Faly miaraba antsika tanora namana rehetra, Valérie Randriarson, fondateur any Sefport Sarlu misehatra amin'ny resaka huile essentielle. Solotena tsika tany amin'ny Youth Connect Accra tany Ghana. Ny zavatra tena nafinaritra tany Ghana aloha voalohany indrindra dia ny fahazahoana ny traikefa entrepreneur satria nisy fifampizarana tany tamin'ny tanora samy mpandraharaha. Dia ny entrepreneur zany hoe inona ny état d'esprit tokony hanana entrepreneur dia indrindraindrindra ihany koa ny entrepreneur izay tsy tokony hijanona hoe isolé hoe ianao rery no eo fa mila se connecter ianao. Dia ao anatin'izany hoe mila anao mi-enrichir ny environnement social anao, fandraisanao partenaire indrindrindra partenaire financier. Ny nafinaritra tany koa dia ny accessibilité ny tompona ndraiky mpanjakana satria ny tenako manokana rehefa avany dia nahazo fifandraisana avy amina ambassadeur maro sy ministre maro izay ahafahanay mitady débouché any amin'ilay firenena misy ireo ministre sy ambassadeur ireo ankoatra ny débouché izay hita tamin'ny tanora namana misehatra amin'ny resaka cosmétique naturelle. Dia satria efa mandray fitenenana ihany za natao mbola tsy nandray fitenenana tamin'ilay plan d'action dia asosokevitra ao anatin'ny plan d'action mba jerena manokana resaka organisation de filière anisan'izany stabilisation na prix ialana koa amin'ny resaka pratique vulgaire ohatra ny huile essentielle manao spéculation be ny olona any ambanivohitra nefa ny prix international ambany ny prix teneny.
dia faharoa manaraka an'izany mba jerena kely ny équilibre ao anatin'ny promotion de filière mba ahafahana zany no mijery tsara mihitsy ny hoe quelle filière maninona promouvoir ny filière io tsika pour quelle problématique de développement inona marina le tena potentiel sy le tena besoin mba tsy hoe andao anao tantely daholo na andao anao akoho daholo na atao daholo zay tsy fantatro zay hitahita fa mety zay tsotsotra fa atao dia misaotra indrindra tamin'ny fametsana fitenena. Misaotra Valérie. Salama aby. Holongo Nirina, gérante de l'entreprise Tondel Androy. Le Youth Connect tami 2019 ta Rwanda Kigali. Le tia izany ty raha nihitako tagny zany ndraiky ahe tsotra avao ty tiako hipolianagna mantika izaho tonga de mitolika mantika tanora indramako angamba ireha italeany ta zay satria izaho ty natao tamizay tena entako zay rehaky zay hatramizao opportunité ho raiky tsy handondogna azo fa irehe zany ro mila mipay azy ka tiaroko tale zay rehaky zay angamba tamizay fotoagna zay le entako irahay hatramizao ka itika henany zao zany rikia opportunité ho antika angamba ty fiharoantika etoa itika 69 toa ataoko angamba fa mety ty folo amantika avao ty mifanifankahita fa ataoko angamba fa tsy nifankahita ka fotoagna zao zany hoe ho antika tanora misy amantika agnaby henany eto angamba mety mbo tsy mahafantatsy madame vice ministre tika henany io fa fotoagna zao mety misy mbo tsy mahafantatsy ty fisia PNUD ny équipe-ny ministère rehetrarehetra fa opportunité ho antika zany ty fisia tarahandroany eto ihany ka tiahy zany tsy hoe le expérience zay nihitako tagna avao hoe nifandray tamile tanora hafa maro le tanora hafa ny ambassade sy ny tary ny ministre maro manahaky reha fi namagny teo ia fa itika henany zao mety tsy hoagna fa mety hoagna avao koa maray amakerony zahay tsy nieritseritsy ho tagna fa niavy agny avao koa ka tiako hamafesigny zany hoe izao le fotoagna izay hagnantika tanora izay le Youth Connect tiako avao ty manindry azy fa izao le Youth Connect itika mety managny lien avao ifandraisagny zany hoe mety misy ndaty manahaka izao manao fia fa mety misy ndaty izao ohatra hoe tsy haiko Sainte Marie agny mety manao fia mety tsy nifankahita amako fa mety androany henany etoy ty nifankahitagna ka tombo be da be ho antika tanora zany zay raha zay agny ka faragnako zany tiaky fa nafaly le raha nisy ta Rwanda agny zany nisy fihaoagna miaraka amin'ny tanora maro nifampirehaka tamina tanora maro afaky nieretseretagna hoe manao kory koa